Lafomba vahoafa tanteraka kosa nanatanteraka feonana tamin'ny mpanao gazety ireo mpikambana eo anivon'ny AIFM na ny Association des ingénieurs forestiers de Madagascar mazava ho azy ivondronan'ireo ingénieur mahakasika ny ala ity fikambanana ity ny mahakasika ny fitantanana tsy ara-drariny ny tahirin'ny andramena eto Madagasikara no vaindondrara tao anatiny didinika ity. Tsy manaiky ny fitantanana tsy ara-tokony ho izy ny tahiry andramena ny injeniera amin'ny tontolo eny ala. Noho izany indrindra dia nivondrona ireo mpikambana ao amin'ny AIFM mba hanaitra ny sainy maro indrindra ny fitondram-panjakana. Tsy vao izao no nambaran'ny tompon'andraikitra no nisy teto Madagasikara ny toetra raha toy izao, saingy efa nisy ny fepetra noraisina. Hita fa miverina kosa izany amin'izao fotoana izao. Nandraiky araka izany ireo mpikambana ao amin'ny AIFM. Nitsangana ireny ingénieur forestier fa hita fa miverina ireny aretina mpahazo a Madagasikara amorona lalàna. Azahoana mantondrana akalalàna zany le stokona bois de rose. Izay zavatra rehefa natao imbetsaka hatramin'ny taona roa arivo namoahana lalàna foana. Nefa hatramin'izao tsisy akony mihitsy. Momba ny hoe vita ve le problema tsy vita, me tsara ve fitantanany ala tsy misy, me mafy ve ny fanjakana izay mitantana ny ala, ohatrany ndraika rafitra hafa indray no natao fa vomaika tsy nahazo vola iasana ny fanjakana ny administration forestière dia miteny zany ny AIFM hoe tandremo fa tena ho rava marina ty ala ity ary tsy hiteraka mihitsy zany arena azahoana mpandroso Madagasikara raha ohatra ka ho lalovina ohatr'izao foana atao ohatry hoe fangalana vola rehefa misy olana ary adino rehefa tsy misy olana. Namafisin'ireo mpikambana amin'ny AIFM fa mijoro izy ireo rehefa misy ny tsy fahaiza-mitantana eo amin'ny sehatry ny ala. Marary ny toe-karena malagasy, anisan'ny manampitrotraka izany ny tsy fahaiza-mitantana eo amin'ny sehatra maro, indrindra amin'ny ala. Folo tapitrisa ny ala voajanahary misy eto amintsika ary miena aotra faingo 1000 manomboka tamin'ny taona 2004. Nambaran'ireo injeniera amin'ny tontolo iainana nefa fa azo atao tsara ny mampandroso ny toe-karena amin'ny alalan'ny fahaiza-mitantana ny ala, any fampiasan'izy ireo ny fahaiza-manaony ka ahafahana mamokatra ny ala vetivetika.